Asan'ny maizina. Andiany faharoa. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Vanintsoa. Ony Mihajanirina. Anjariliva. Salohy. Fredeline. Miaraka amin'i Arliva. Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro voalohany. Andriamanitro Fa misy inona ry Neny e? Jereo e! Maty indray ilay kisoa kely anankiroa. Andre akaiky ô! Ah. Fa angaha tsy nomeny fanafody ireo e? Efa nomeko fa asa e. Ah. Ilay vétérinaire milaza anao avokoa ity andrasana tsy tonga ihany. Mafy ity Andriamanitro. Ny akoho koa ary reto toa mitsirepirepy ny sasany. Tapitra ripaka daholo ireo e. Misy aretim-biby indray angamba. Aiza re ny tany alehantsika ry Oliva a? Neny a. Mafy ity ka. Mahereza ry Neny a. Marina e. Ny vola fitady, ny herim-po fanary e. Ny vola fitady fa tahirintsika rehetra ange ry Oliva. Nafatratra tamin'ireo fiompiana sy fambolena ireo hivelomana e! Jereo an'i Neny fitsiky ny orana mikija 3 andro maninjitra tamin'iny tapa-bolana iny e! Tapitra nentin'ny riaka daholo ny volo tanora mba nantenaina atsy ho atsy nefa dia jereo! Lozako! Tena dibo-drano ny saonjo nikatsaka tao ambany atsinanana. Izao maty indray ilay kisoa kely efa nogenagenaina teo. Nefa vao tamin'ny iray volana no maty ny reniny. Haa, tena kivy tanteraka ry Oliva marina e. Hum. Aza mamoy fo ohatran'izao moa ianao ry Neny fa mila mitraka tsika. Sedra daholo izao lalovana izao dia mila miady sy miarina. Misesisesy loatra ange retsy ilay sedra e. Hatramin'ny nahafatesan'ny rainareo izao toa tsy misy masoandro miratra mihitsy fa mitotongana dia mitotongana. Asa maninona loatra angaha? Ndry. Mampalahelo any. Neny ô. Ahoana anaka? Aleo fa handeha bisikileta ho any an-tanety lava ary Neny a. Alaiko entiko an-tanana mihitsy ilay veterinera hijery an'ireo akoho ireo. Dia ny bisikileta anary no indramiko. Asa! Mandehana ary e. Fa jereo aloha izy telo dahy teo e. Dia asaivo miomana fa sao tara mianatra eo. Za hijery izay anaovana an'ireto kisoa ireto aloha dia amidy amin'ny kilao eto an-tanàna indray angamba sa? Eny e! Nanahoana ireo akoho ry Neny? Eh, ireo manjoretra teo tsy misy avotra intsony fa sisa aloha tsy nanenina e. Hay kosa. Tsy tao hono iny Rasolo vétérinaire iny ry Neny dia izay no tsy nahatongavany taty a. Ie, efa nolazainy ihany koa izany fa hoe voantso tampoka tany andrefana lavitra tany hono izy ko. Eny hono. Za ty retsy miferinaira. Afaka iray volana sisa dia hanetsy tsika. Tsy maintsy manakarama olona hiasa indray izao. Ny ketsa koa tsy ampy fa tsy maintsy mbola hividy. Ny vola eto an-tanana anefa manify dia manify. Tena tsy hitako e! Neny a! An? Fa ndry koa ity tsy mandeha matory fa mitokoko eto amorom-patana miaraka amiko eto ko. Efa amin'ny valo sasany alina ange izao e! Ka saika hiresaka amin'i Neny ange izaho io e! Resaka inona akia? Rehefa nieritreritra aho ary Neny dia aleo aho hiasa hanampy anareo a! An? Efa tsy mianatra intsony ihany ako. Otry! Aza inona akia no ataon-dry a? Iza no handray indray amin'ity diplaoma BEPC? Hiasa an-trano aho re e! Ohatran'ny atao indrindra. Any Antananarivo ve? Ie, mazava ho azy. Sao dia adala ianao? Nahoana aho no adala ry Neny a? Rindra zanak'anadahin'i Neny ary izany iny nandeha niasa iny, ko izy ve izany izao adala? Aza mampitovy ny tenanao amin'i Rindra ianao e! Rindra efa zokinao aman-taonany sady matanjaka izy. Dia asa vitan'i Rindra ve ry Neny dia tsy ho vitako a! Samy zanaky ny tantsaha efa zatra niasa mafy izao ihany izay ziziko. Humm! Ary ihany ary sao dia heverin'i Neny fa hoe misy asa mafy mahafaty vahoaka e! Mahandro hanina no atao any dia mampiritra ny somanasa lamba ange e! Na izany aza ko! Ny aty ary ny mafy raha dinihana ko! Taon-jezika, fanetsana, fanondrahana, nefa izany aza vitako tsara daholo. Aa ka! Ohatran'ny tsy tiako mihitsy ilay mieritreritra anao irery any Antananarivo any e! Tsy fantatrao ihany angaha ny lazan'Antananarivo? Fantatro tsara fa aza matahotra i Neny e! Humm! Tsy hanala baraka na hanome fahoriana anao aho akory. Haiko mitandrina ny tenako re ry Neny a! Humm! Asa re! Toa tsy andry ny saiko ka! Matokia re ny fahendreko ry Neny a! Sady zaza efa voton'anatra aho no votom-bavaka. Ary hitako izao fa. Ary hitako izao fahasahiranana efa mahazo antsika izao. Tsy hanampy trotraka an'izany indray aho. Tsy dia ilay hoe fitandremanao ny vatanao ange ry Olive e! Haiko tsara ny toetranao ary izaho tena matoky anao anaka fa re olon-dratsy no eritreretiko. Betsaka ange ny tovovavy very misy maka an-keriny hono any e! Raha izany no eritreretina dia tsy hisy tamingana ny tovovavy hiakatra ao Iarivo ao. Ary rehefa hisy ange ny ratsy na ety ambanivohitra aza dia misy foana e! Fa izaho manankina ny fiainako amin'Andriamanitra sy mino Azy foana ry Neny a! Ary izay no ivavahako. Marina aloha fa hoe latsaka an-katerena isika e! Nefa sao dia izany no anaovako sorona anao zanako vavimatoa eto ka tsy laitrako ny eritreritra an'izany ka. Manàna finoana re ianao ry Neny a! Izay hahatafavoaka antsika ao anatin'izao sedra lalina izao eritreretina dia izy telodahy banjinina. Mbola ho aiza ny fiainan'izy ireo? Raha miasa mba sitrany aina ny fianarany aza hahatafita azy. Jereo fa ny karaman'i Rindra ange ry Neny nahavitandry dadatoa an'io trano be io ambony avaratra io e! Sy nahazoany an'ireo ombin-tsarety roalahy be miasa ireo. Fantatro izany e! Izy koa ange efa zatra niasa e! Ka raha tsy manomboka manao azy ve ry Neny ho zatra? Asa aloha fa izay no mba vahaolana hitako e! Raha tsy ekenao indray dia tsy haiko intsony. Dia any amin'iza anie ry Zatondry no hiasa e? Efa nahita angaha ndry? Any amin'i Rindra aloha no tonga dia mivantana raha vao tonga any. Izay koa no tenin'i Nenitoa. Ity efa nomeny ahy ity ny adiresiny. Fa aiza Rindra? Sao dia ho very any ka! Any Anosibe any atsinanan'ny tsena hono no misy azy e! Izany e? Ie! Trano mavo be misy vavahady maintimainty izany hono. Izay sy voasolo efa niakatra nitondra vokatra tany Anosibe tamin'ny herinandro raha tadidin'i Neny. Hay! Tadidiko iny. Humm. Hitako tsara ny bus makeny ka. Dia rahoviana ary zato ianao nieritreritra hanainga fa ianao ity toa efa masaka dia masaka ny programako. Ny mety izao a, dia amin'ny sabotsy. Eo manko no betsaka ny taxi-brousse miakatra. Sady Nary efa nanaiky ny hanatitra amin'ny bisikileta any Ambohitsara. Mbola handamin-javatra aho aloha mandra-pahatongan'izay. Eny araka, rehefa izay moa fantatro fa mety hamahana ny olantsika dia izay Tsofy rano re ry Neny fa aza malahelo Neny a! Vao miasa kelikely aho dia hangataka avance hanaovanareo ketsa. Ouch! Ko raha tsy mamehy ny mpampiasa raha tsy faran'ny volana dia ahoana? Mahita vahaolana foana aho e! Afaka misambotra any amin'ny rindra aho ohatra dia avy eo onerako ny azy. Hay izay angaha! Tefy io efa lehilahy lehibe 14 taona. Mahavita zavatra tsara afaka manampy anareo nge io zandriko io e! I Anta koa na vao 11 taona aza mahavita izay vitany ato an-trano. Eny e! Izay raharaha ity ve moa tsy ezahanay ho vita tsikelikely eo rehefa misy ny vola e! Izany indray aloha tsy olana e! Izany mantsy ko! Aa! Dia hiakatra hatory amin'izay ary Neny fa tafandria-mandry Neny a! Eny ary e! Izaho koa hisafo niditra anaty ambany fotsiny dia ho avy. Oliva! Oliva ô! Mandrosoa ry Neny a! Efa masaka ao ny vary soa sao mangatsiaka eo indray e, amin'ny dimy izao. Ie, ho avy ary Neny a! Manidy an'ity sakaosy keliko ity aho sisa dia ho avy. Amin'ny firy ny ary no hakanao eo? Amin'ny dimy sasany. Tonga any amin'ny fiantsonan'ny taxi-brousse any Ambohitsara izahay amin'ny enina sy sasany any. Andao ary e. Tonga dia hoentiko midina ity entako ity dia any dia any. Andao ary e. Zay. Lany ny vary. Sady nahazo hafanana tsara ny kiboko. Velomy neny dia aza malahelo an. Io efa tonga ao io Nary. Veloma retsy a. Tandremo ny fiainana any an-tanin'olona any a. Endrey tsara dia mivavaha. Aza matahotra neny fa tsy misy atao kiraraka tany ny hafatry neny. Dia mampamainga amin'izy telo dahy ao fa mbola matory be ry zareo. Eny e, tsy misy adino a. Hum, tsy misy ka. Ato daholo hatramin'ny baiboliko sy ny fihiranako aza ange nentiko koa e. Ny sapile tsy foiko hisaraka amiko ireto koa. Sady ndry koa ve rehefa any tsy hivavaka alahady e? Ie, tsy maintsy angatahana amin'ny patron kosa aloha izay e. Mivavaka aho rehefa alahady maraina. Zay fa velomy Neny a! Zay velomy anaka dia soava aty a! Soava aty e! Velomy Neny! Vetivety foana no nahatongavako teto Anosibe. Ah, hay moa ny taxi-brousse tsy any Andravoahangy intsony fa etsy amin'ny Fasan'ny Karana no farany. Ela tsy taty marina a! Amin'ny firy izao? Amin'ny 11 ora latsaka fahefany. Ary andeha hitady ny trano mirindra amin'izay ary aloha e. Aleo tazomina tsara ny sakaosy sao dia misy manendaka ety. Efa folo hafatra mihitsy neny amin'izany. Itsy ilay trano. Ah, hitako ihany lah. Vavahady vy maintimainty. Misy sonnerie io fa andraso tonga dia potseriko. Aiza? Toa tsy misy olona. Aleo averina tsindriana indray hoe. Ah, izay kosa ve dia tsy ho henony e. Zaza ve to maheno an'ilay sonnerie maneno any anatiny any? Andraso potserina farany ary e. Ah, sao dia mba tsy misy olona ary ao. Andraso hoe hanika amin'itsy vato be itsy aho dia ho jereko. Ah! Tena loza fa tsisy olona marina. Mihidy daholo ny varavarankely ambony rehetra. Dia mety ho lasa aiza re e? Raha miantsena ve dia hidiana be daholo ohatr'izao koa ny trano? Dia inona re izany no ataoko Andriamanitro a? Hiandry eto ve? Maninona moa raha miverina eo ry zareo fa ny ny ahiako fotsiny hoe raha sanatria tsy ho averina androany dia ho aiza aho? Inona moa fa tsy maintsy miverina mody izany ko. Nefa amin'ny 12 ora ny faran'ny taxi-brousse mody any an-tanàna. Izao efa. Mitady olona angaha ianao mademoiselle? Oay koa izany hatairako. Tsy tazako akory ny nanatona an'ity rangahy ity avy ao aoriana. Azafady fa toa ohatran'ny taitra be ianao. Nijoro tery am-pita tery no nahatazana anao nampaneno sonnerie an'io vavahady io mantsy. Ie. Manahoana ianao tompoko? Salama. Mitady an-dRindra aho. Ilay ikalakely miasa ato amin'ity trano ity. Ah! Fantatro tsara Rindra ka. Hay e! Fianakaviako no iasany ao. Anabaviko raha ny heviny e. Ah! Madame Simone. Ie, izay indrindra ilay anaran'ny patron-ny. Ka reny angaha aho izao? Izany ve? Hum. Vao herinandro izay no nandehanan-dry zareo any Toamasina. Mbola afaka iray volana ireny vao miverina fa misy zava-dehibe ataon'i madama any. Iray volana hoe e? Ee. Andriakakiko. Napetrany tamiko ny lakile dia za no mamoha sy manidy ny tranon-dry zareo isan'andro mba hahazo rivotra. Andriamanitro ô! Dia inona re no hataoko e? Toa taitra be ianao mademoiselle. Angaha zava-dehibe no tadiavanao an'i Rindra? Izany hoe. Aa, mandrosoa aloha aty an-trano aty e. Ato ambadiky ny tranon-dry zareo ato ihany aho mantsy no mipetraka. Izay sy mama no ato. Mandrosoa. Hanaraka an'ity rangahy ity ve aho? Azo antoka ve ity lehilahy ity? Tsotra ihany aloha ny fijery azy e. Ohatry ny malahelo endrika hafahafa izany nefa izy. Aza matahotra fa lehilahy marina aho. Sady niteraka vavy ohatranao mihitsy aho. Saingy eny e. Tsy nitohizany intsony. Ohatry ny mamafa ranomaso izy izany. Ah, aleo aho aloha hanaraka azy dia ho hita eo e. Audio Jungle. Asan'ny maizina. Andiany faharoa. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Vanintsoa. Ony Mihajanirina. Andrariliva. Salohy. Fredeline. Niaraka tamin'i Arliva. Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Andrariliva no nanatontosa. Mbola hitohy. Audio Jungle.